Ampifaliana riavana malala no zontsika miona tozo fampizara mofinaina fampahery koa ny amin'ny ten'Andriamanitra omeny atsika. Ianareo izay voantso an' Jesosy Kristy, malan'Andriamanitra sady voantso ny masina ho aminao reny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 12 Febroary 2022 ibajenantsika ilay hevitra hoe mampitandrina amin'ny didiny Andriamanitra. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Sambatra metsy lalana izay mandeha araka lalan'i Jehovah. Sambatra izay mitandrina telo vavolombelona mitady azy amin'ny fo rehetra. Eny, izay tsy manao ratsy fa mandeha araka ny lalany. Ianao namoaka ny didinao mba ho tandremana tsara. Engeneka ho tafatoetra ny lalako hitandremako ny didinao. Dia tsy homenatra aho raha mandinika ny didinao rehetra. Hideranao amin'ny itso-po aho amin'ny anarako ny fitsipika ao marina. Dia didinao no tandremako, aza dia mahafoy ahy ianao. Amen.
andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra arainay io, ampahary lanitra sy ny tany ianao. Andriamanitra fitiavana intsyoa. Miendrika anao tompo ny saotra, ny tera, ny laza, ny voninahitra mandrakizay, ny anaranao masina, satria mpanafaka ianao. Tompo, mpanotsy izay, akono ny fahotanay dia mamindrafo aminay. Sao madio izay mba fakeloka, ary diovy izay mba fampahotana. Feno mifananao masina izay raha handray nofinaina avy aminao. Anaran'i Jesosy Kristy, novanay izany mivavaka izany. Amen. Ravana malala nofinaina ho antsika amin'ity unity dia hitanao amin'ny epistely voalohany soratan'i Jaona. Jaona voalohany toko 7, ny 9:20 ka hatramin'ny 4:20. Mpivaky toy izao anaran'i Jesosy. Anaka, aoka tsy ho tia amin'ny teny na amin'ny lera isika, fa miasa sy amin'ny marina. Izany nahafantarantsika fa avy amin'ny marina isika sy hampahatokiantsika ny fontsika ao anatrehany. Na amin'inona na amin'inona no hanamelohan'ny fontsika antsika, satria Andriamanitra lehibe noho ny fontsika ka mahalala ny zavatra rehetra. Ry malala, raha tsy mba manameloka antsika ny fontsika dia manana fahasahinana atrehan'Andriamanitra isika. Ary na inona angatahantsika dia raisika aminy, satria mitandrina ny didiny sy manao izay akasahany io masony isika. Azao ny didiny dia ninontsika ny anaran'i Jesosy Kristy zanany sy ny fankatiavantsika araka didiny meny antsika. Ary izay mitandrina ny didiny no mitoetra ao aminy, ary izy kosa ao aminy. Ary izao no ahafantarantsika fa mitoetra ao amintsika izy, dia ny fanahy izay nomeny antsika. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, manonona ny fiadanan'ny tompo aminao mandraiky hariva, amin'ny alalany andraisanao ny mofinaina sakafo mpanao anao indray amin'ity ano ity. Ary zava-dehibe loatra izany ny fitiavan'i Jesosy Kristy antsika ho vonjena manoloana ny fiainantsika. Ny mofinaina noresintsika an'ity eo ry havana, Jaona voalohany toko 7, 9:20 na 9:20, dia nanehony Jaona ny amin'ny fitiavana izay tena ijoroany amin'ny asa sorany rehetra. Tazana eto ny amin'ny didi-pitiavana, ka ilazany fa toe-panahy mampiavaka ny kristianina izany. Ny didi-pitiavana dia toe-panahy mampiavaka ny kristianina. Tarina ifankaty mandraikariva ny mpino. Ny olona afaka amin'ity ny namany dia izao, olana indray marina ny fanafahan'i Kristy. Fitiavana tsy lazaina ambava fotsiny fa iainana amin'ny asa marina tanteraha. Izany ny voalaza 9:20. Afaka tamin'ny fatoran'ny fahotana sy ny fahafatesana ka miaina amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, araka maha-olom-bovonjy. Olom-bovonjy ao amin'ny fahazavan'i Jesosy Kristy. Manao asa marina, asa mifanaraka amin'ny mazava. Naresin'ny aizy miota ka manao asa tsara sy marina mifanaraka amin'ny fitariana ilay Jesosy Kristy fahazavany izao tontolo izao. Izany ry havana ny didi-pitiavana, toe-panahy izay mampiavaka ny kristianina. Fa izao koa manaraka, manamarika mahazanak'Andriamanitra. Izany koa ry havana ny didi-pitiavana, manamarika mahazanak'Andriamanitra. Ny olana indray famonjeny Jesosy Kristy, mino azy dia tonga zanak'Andriamanitra. Zanaka mahatoky ilay Andriamanitra ray tia sy mikarakara azy. Manana fifandraisana amin'Andriamanitra ka manana fahasahiana metraka ny fiainana aminy. Manana fahasahiana hitondra ny fiainanao amin'Andriamanitra fa manolotra ny mahasoa azy hatrany Andriamanitra ray. Miavaka ny olona mitandrina ny didin'Andriamanitra, satria zanak'Andriamanitra mitoetra ao aminy, zanaka afaka mangataka aminy. Mahasoa antsika izany rehefa ny fitandremana ny didin'Andriamanitra. Ataovy zava-dehibe ao amin'ny fiainana ny fankatoavana ny didiny, dia ho tsapanao ny fandraisan'Andriamanitra tanana ny fiainanao. Raisindray izany dia dinio ny tenanao, ten'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Dia vavaka isika. Andriamanitra nisaotra no mofinaina nomenao anay izay hanehoanao ny didi-pitiavana izay toe-panahy mampiavaka ny maha-kristianina ary ny manaraka sy manamarika ny mahazanak'Andriamanitra. Tompo, vavaka aminao izay ho amin'ny firenenay. Hitanao ny fahantrahanay, miakatra ny vidim-piainana, vonjeo izahay. Tompo, ianao mahalala izay heverinao ny firenenay, ka tanterao izay heverina famahasoa dia ny fampanjakana ny fankatiavana ho fampandrosoana izany. Ary indrindra ny fahatahorana anao Andriamanitra. Vavaka aminao izay ho andreo marary. Hitahinao ireo manana andraikitra amin'izany koa. Mba atsorinao ny tananao analany aizitra rehetra rehetra, ampahirezina ireo marary eo. Ampinoanao ireo manamanjo, anohanareo marefo-zikolona sy ireo sahirana ihany koa. Tahiny tompo ny fiazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasanay, ny fianarana. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Rehefa nampahantrany koa, ny vavaka manao hoe: ranay eo izay ny an-danitra, ao masinina ny anaranao,
ho tonga anie ny fanjakanao atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra mihony an'izy ianona sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay zay meloka taminay ary aza mitona anay amin'ny fakapanahy fa manafany amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha finoana ravina ny sotrana tongotra anao aminaran'i Jesosy Kristy aza matahotra anao fa mombanao aho ary aza merikelika foana fa izao n'Andriamanitra aho mampahery anao aho sady mamonjy anao eny mitantana anao tanakavana amin'ny fahamarinako aho amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina